Mahatsapa ho manana andraikitra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ireo mpitatitra noho izy ireo mampiasa ny fiara izay hita tokoa fa manimba ny tontolo iainana. Ho an'ny teo anivon'ny koperativa Kofimanga manokana dia tamin'ny asabotsy faha-16 ny volana marsa izy ireo nanatanteraka ny fambolen-kazo. Tati-baovao entin-dRavaka Randriamanala. Ireo fitateram-bahoaka amin'ny alalan'ireo fiara ampiasain'izy ireo dia isan'ny antony mahatonga ny fahasimban'ny tontolo iainana. Noho ny fahatsapana izay indrindra no nanosika ny koperativa Kofimanga amin'ny zotra rejionaly sy nasionaly handray an-tanana amin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Hatsangana araka izany eo anivon'ity koperativa ity ny rafitra manokana hikolokolo sy hiaro ny tontolo iainana. Ity koperativa ity rahateo dia efa manana velaran-tany mirefy 18 hektara vita borina amin'ny anaran'ny koperativa izay ao amin'ny fokontany Ankarefo, kaominina Anosibe Ifody ao Moramanga, izay nanaovan'ity koperativa ity hetsika fambolen-kazo ny asabotsy 16 marsa lasa teo ary zana-kazo arifototra no volena tamin'izany. Koperativa mpitatitra izany ary ny mpitatitra izany anisan'ny voalohany mandoto ny tontolo iainana raha tsy hiteny fotsiny ny setroka avoakan'ny fiara izany izay rehefa mandeha. Noho izany indrindra izany dia nahatsapa ny Kofimanga hoe manana andraikitra lehibe amin'izany fiarovana ny tontolo iainana izany ka nanao an'izao fambolen-kazo izao. Tsy vao izao izay no nanao fa efa nisy teo aloha fa tsy voaara-maso izy. Fa manomboka izao izany izay dia hametraka mihitsy izay rafitra ahafahana mikolokolo sy mikarakara ny ny zana-kazo izay volenay. Ao anatin'izany izany ny fangalana 50 ariary isaky ny ticket iray lafon'ny kofimanga entina hikolokoloana an'izao tamin'ny fambolen-kazon'ny kofimanga izao. Ny fambolen-kazo notanterahana moa dia tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny faha-40 taonan'ity koperativa ity. Nisy araka izany ny fitokanana ny takela-pahatsiarovana. 300 eo ho eo amin'izao fotoana izao ny mpikambana eo anivon'ny koperativa ary fiara 300 kosa no misahana ny zotra nasionaly raha toa ka 130 ireo fiara misahana ny zotra rejionaly sy ireo ivelan'ny renivohitr'i Moramanga.